Ao anatin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny fanabeazana dia nanangana trano famakiam-boky ao amin'ny EPP Ambohibao Antehiroka Rajaonarimampianina Voahangy vadin'ny filoham-pirenena. Narahina fanomezana toy ny fitaovana sy akora ilaina amin'ny andavanandro izany sary avetrany. Nahazo trano famakiam-boky vaovao ny sekoly fanabeazana fototra ao Ambohibao Antehiroka avy amin'ny Ratoa Rajaonarimampianina Voahangy vadin'ny filoham-pirenena. Nitokanina tamin'ny ofisialy io maraina io izany foto-drafitr'asa sa manara-penitra izany. Tafiditra ao anatin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny fanabeazana, lara-pameana ao anaty fandaharana asan'ny vadin'ny filoham-pirenena izao asa sosialy izao. Tsy afaka misaraka tokoa mantsy ny vakiboky sy ny fianarana. Ka izay no mahatonga anay hanao izao fanolorana izao. Ankoatra ny fampianarana ataon'ireo mpanabe ety an-tsekoly sy ny fanabeazana efa hiandraketin'ireo ray aman-dreny dia ny boky no anisan'ny fitaovana tsara indrindra entina ampitomboana ny fahalalana. Novatsindramatoa Rajaonarimampianina Voahangy fitaovana toy ny boky maro karazana momba ny fianarana amin'ny teny malagasy teny frantsay, solosaina sy fahitalavitra ary lecteur DVD ety trano famakiam-boky etsy amin'ny EPP Ambohibao Antehiroka ity. Tsy nitsahatra nanentana ny vadin'ny filoham-pirenena amin'ny tokony hanomezan-danja amin'ny famakiam-boky ho an'ireo mpianatra ho fanatevenana ny fahaizan'izy ireo. Ny antsondray aman-dreny any koa ny tenany amporosianareo ankizy hamaky boky. Nitondra fanampiana ara-tsakafo ho anjara biriky amin'ny famatsiana ny toeram-pisakafoanana ho an'ny mpianatra ao anivon'ity sekoly Ambohibao Antehiroka ity ihany koa Ramatoa Rajaonarimampianina Voahangy ary nahitana vary, siramamy, voamaina, menaka, biscuit atao tsindrin-tsakafo ary koba ihany koa. Isoranay teto amin'ny fahitalavitra TV no nanaraka hatramin'ny farany fotoana ny fampalalam-baovao. Manasanao hatrany anefa izahay eto amin'ny fahitalavitra anaraka hatrany satria dia mbola ao rehefa andarana maro izay no manana ho antsika any an-tokantrano any. Ny tena kosa dia manome fotoananao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko lahy, veloma tompoko vavy.